Autostore à l'Arby vous présente Mécamag. Falmerabantsika rehetra indray ny ekipa Mécamag ary manasanao izay hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Tamin'iny farany herinandro lasa teo iny, izany hoe ny 27 sy ny 28 ny volana septambra lasa teo no nanantanterahana ny andiany fahadimy eo amin'ny hofiadina no tompon-dakan'i Madagasikara ny taranja slalom 2019. Fa mialohan'izay aloha dia hiresaka kely momba ny fanomanana ny andiany farany eo amin'ny hofiadina no tompon-dakan'i Madagasikara ny taranja rally indray isika, izay karakarain'ny Fédération Sport Auto Malagasy na ny FSAM sady ihany koa andiany faha-efapolo ny RIM na ny Rallye International de Madagascar. Notontosaina ny alatsinainy lasa teo tetsy amin'ny enceinte Galana Pradan ny réunion d'information mahakasika ny RIM na ny Rallye International de Madagascar. Maro ny zavatra nresahana sy nampahafantarina ireo mpanamory sy ny mpanao gazety tamin'io fotoana io. Raha ny fizotra ny RIM dia ho tanterahana ny faha 12 ka hatramin'ny 17 ny volana oktobra izao, izany hoe amin'iny herinandro avy izao iny izany, ary any Moramanga no anatontosana azy amin'ny alalan'ny fanalamanga. Ho lava ny lalao amin'ity spécialité ama international azay ka miisa 7 izany, ny 12 amin'ireo no samy hafa ary 3 kosa no ilalaovana amin'ny alina na rallye nocturne. Ny akoatran'izay moa zany dia Rallye International anazy moa zany dia mitazomina ny alavirany ny preuve spéciale, zany hoe tsy latsaka ny 200 km amin'ny tiraitora ty zao 212 km ny preuve spéciale. Zay angamba efa mahazatra ny concurrent angamba ny lavan'ny preuve spéciale, fa amin'ny tiraitora ty zany hoe fuifuy daholo ny preuve spéciale, ataoko hoe ny lavandrina angamba 16 km fa nisany no ataoko hoe misimisy 7 nisany ao anatin'ny 7 ndraiky 12 ny samy hafa, fa misy anaky valo moa zany ny iveriverena zay anankiray zay. Ireo spécial 7 ireo no mahatratra 212 km 47 ary miampy ny liaison izay mirefy 95 km 88. Ireo rehetra ireo no total 308 km. Ataoko hoe ny raha anankiray koa zany ataoko hoe mampiavaka anazy no ny alaviran'ny liaison. Matetika ny rallye zany raha jerevantsika dia liaison lava kokoa noho ny épreuve spéciale. Amin'ity zany ny zana ny concentrena tamin'ny toerana anankiray ny épreuve spéciale fa nakaikaiky eo daholo liaison miala amin'ny spéciale anankiray mamonjy ny spéciale anankiray ataoko hoe ny lavandrina angamba no 6 km. Zany hoe zany ny pilote zany tsy anam-potoana akaina mihitsy fa vao mivoaka amin'ray dia miditra amin'ny anankiray, vao mivoaka amin'ny anankiray dia miditra ao anatin'ny anankiray. Fa izy moa zany efa namboarina ny configuration amin'ny épreuve spéciale fa vao mahavita roa na telo dia miditra parc de réparation. Zany hoe nizana mihitsy zany hoe afitany any rehetrarehetra ny 200 km mahery eo. Maro ny zavatra ampiavaka ity lalao ity amin'ny mahafarany azy dia nanao izay azony nataony mpikarakara. Anisan'izany ny fanafarana ireo mpanamory avy aty amin'ny nosy rahavavy La Réunion. Mampiavaka azy sy nisy invitation na ny fanahitany La Réunion manasa ny pilote réunionnais. Zay moa zany efa midesana tamin'ny fotoana efa nametoko zareo hoe misy équipage hoavy amin'ity 40e édition ty. Tena efa manao izay ho afany tokoa moa ny mpikarakara amin'ity lalao ity ka miomana daholo fa ahafana tanteraka ny lalao noho ny point championnat izay tena mifanentiety be mihitsy. Eo ihany koa ny resaka sécurité izay no hamafisina hatrany. Efa saika vonona avokoa moa ny mpanamory rehetra hiatrika izany RIM 40e édition izany. Mahafinaritra amin'ity 40e ity aloha zany ny lalana amin'ny any Moramanga
malaza hoe tsara foana hatramin'izay tsara foana dia misy miova kely zany ny tany fa tsy ohatran'le toarale natao tamin'ny taona lasa sy ny talohan'izay dia mba miova daholo le izy dia mba mahafinaritra hafa mihitsy ny rally Moramanga tsara ny lalana tsy dia mampitaitaina loatra ny sécurité dia règlement moa zany niova foana ihany fa bon napindry zareo kely resaka afaka manao rally 2 raha sanatria zany mbola miabandona dia mbola afaka misy lalao ihany ny ampitsiny izay vonona tsara ka tômôbily efa vonona ny vatatena sisany mila homanina efa vonona tsara. Zay no makasika an'iny fa eo amin'ny taranja slalom izay nikarakarain'ny club FMMSAM Kosindray ary tetsy amin'ny circuit Ambohipeny no nanatanterahana izany. Araka ny nahafantarantsika ny club FMMSAM moa dia izy miara-miasa akaiky amin'ny Motul ka tamin'ity lalao ity dia slalom en cook Motul 4e édition no nampitondray ny anaran'izany lalao izany. Voromaro ireo mpandray anjara tamin'izany ka nahatratra 13 izy ireo. Raimonjany teo amin'ny Skats T2, nandray anjara 10 teo amin'ny crosscar ary 17 kosa ireo de roue motrice. Nahatazanana mpandray anjara vaovao be koa tamin'ity andiany ity tsy izy zany fa i miady izay nanamorony crosscar avy ao amin'ny club FMMSAM ihany. Tao koa i Damta izay nanamorony Peugeot 205 mbola avy ao amin'ny club FMMSAM ihany koa. Raha ny teo amin'ny tracé ny piste indray dia teknika be mihitsy. Araka nefa voalaza teo fa vaovao be ilay toerana ka samy mbola nanavao avokoa ny rehetra. Raha ny vozotra ny lalao kosa dia nahitana manche anankitelo tao aorian'ny essai chrono ka tsy ny cumul de temps no nalaina fa ny meilleur chrono izay vita tao anatin'izay manche anankitelo izay. Noho izany dia nisy tamin'ireo mpanamory izay tsy nandray départ afa-tsy anankiray monjy. Tsy ho lava resaka ary sika e. Andeha ho jerena amin'izay ary ny vokatra tamin'ity lalao ity ka nomboantsika azy ny sokajy crosscar. Miisa 10 izy ireo ka mihaja avy ao amin'ny club FMMSAM. Ilay mpanamory samba tamin'ity taona ity no nipetraka teo amin'ny larana voalohany ka 2 minutes 45 secondes 88 centièmes no meilleur chrono nataony tao anatin'ny 2 manches izay nandraisany anjara. Narahiny VV avy ao amin'ny club MSA izy teo amin'ny larana faharoa raha ny manche voalohany ihany izy no tazana nandray anjara teto ka 2 minutes 47 secondes 51 centièmes no nataony. Segondra monja tao aorian'ny VV mika kely raha toka tao amin'ny manche voalohany ihany izy no nandray anjara ka izao tafapetraka eo amin'ny larana fahatelo izao. Tao anatin'ny manche 1-2 izay nandraisany Gary avy ao amin'ny club ACCT anjara dia nahitana remonté be ilay fotoana nataony. Na izany aza dia tsy nahatratra nataony mika kely izy ary tafapetraka eo amin'ny larana fahaefatra. Namarana ny teo amin'ny larana fahadimy sady nanakatona ny larana crosscar dia i Jimmy izay avy ao amin'ny club MSA raha toka deuxième manche ihany izy no nandray anjara ary tsy nahavita fotoana tsara fa dia 3 minutes 10 secondes 27 centièmes no nataony tamin'izany. Izay aloha vokatra teo amin'iny crosscar iny fa andeha ho jerentsika indray isa-tsokajiny teo amin'ny 2 roue motrice sy ny T2 ndao indray ary.
teo amin'ny skady T2 tokana ihany ny mpandray anjara dia tsy izy zany fa iTD izay nitondra ny Ford Ranger avy ao amin'ny club FMMSAM no mpandray anjara tao. Tsy nandray afa-tsy manche ray ihany koa ity mpanambory ity ka teo amin'ny larana fa-17 ny général no misy azy teto. Sarotsarotra ho an'ny T2 ity lalana ity no izy teknika be mihitsy. Vita ny lalao nafinaritra ny tracé le parcours koa nafinaritra be afaka ny lalao daholo ny rehetrarehetra na vao nianatra io na nefa nananatra-kefa be nety tsara zany. Matetika aloha rehefa slalom tsy mahazo vahana foana ny T2 amin'ny lanjany sy ny angezany koa indrindra fa somary ngezangeza ihany le Ford. Fa ny tanjona dia milalao sy manangona traikefa dia mety foana amiko ilay izy. Ny sotra mahazatra ny club FMSAM association miaraka amin'ny module aloha dia tsy hitako izay kianina amin'ilay izy fa dia mety foana mahafinaritra foana. Be olona mpijery, faly daholo ny kilonga, reto zao kilonga daholo, reto mijery reto. Mahafinaritra. Raha nivokatra teo amin'ny skady M12 indray ary dia niisa valo izy ireo no nandray anjara ary ny roa tamin'ireo dia M12 propulsion izany hoe kodiarana ao aoriana no nanosika ny fiara. Ka teo amin'ny larana voalohan'ny M12 général no nahitana ny Anjabob izay nanamora ilay Golf Type 3 diesel 2 minutes 24 secondes 85 centièmes ny fotoana tsara indrindra vitany raha ny manche voalohany sy ny manche faharoa ihany izy no nandray anjara. Ny fotoana ihany koa no nametraka azy eo amin'ny larana faha-efatra ny classement général. Nafinaritra le lalao aloha zany eny amin'ny taonko moa zany ny tsara dia tsy napozina moa nazavana an'ilay izy. Piste vaovao dia nafinaritra zany tsara le tracé izy mahavaovao anazy moa misy ligne droite kely, misy teknika kely, misy mitsoratsoraka kely ihany. Ny ratsy fotsiny zany ny lahady satria moa simba le piste amin'ilay piste vaovao. Mahafinaritra tsy dia nisy olana mihitsy aloha ny fiara tamin'ity indray-pandeha ity. Lamina tsara tena tsisy ho tantaraina angamba hoe tsy nety fa nafinaritra tsara daholo, nirindra tsara ara-dalàna na ny lera na ny timing mety tsara daholo. Nanaraka teo amin'ny larana faharoa ary nifandimby fiara tamin'ny Anjabob iriny. Izy reto izay samy avy ao amin'ny club Azatana. Raha tara 8 secondes tao amin'ny Anjabob izy ary tany amin'ny larana fahafito ny classement général no misy azy. Teo amin'ny larana fahatelo kosa indray ny classe M12 ary faraka ambin'ny folo ny général kosa no nisy an'ny Man izay nitondra ny Peugeot 205 T8 raha tara 3 sekondra monja tamin'ny riny izy teto ary tsy nandray afa-tsy manche roa ihany koa. Nanaraka ny Man teo amin'ny larana faha-efatra kosa ary dia Imaika. Ilay mpanamora izay nifandimby fiara tamin'ny manina ihany. Mitovy ny fiara noentina ary nifanakaiky kely ihany koa ny fotoana natao raha tara 2 sekondra fotsiny Maika teto ka 2 minutes 34 secondes 66 centièmes ny tsara indrindra vitany tao anatin'ny manche telo. Io ihany koa no nametraka azy eo amin'ny larana fahatelo ambin'ny folo ny classement général. Namarana ny top 5 ny sokajy M12 kosa indray arany dia Loïc izay avy ao amin'ny club MSA. Nitondra ny Peugeot 205 izy ary fahadimy ambin'ny folo teo amin'ny général raha 2 minutes 37 secondes 41 centièmes ny meilleur chrono nataony tamin'ny deuxième manche.
Ary fahadimy amby folo teo amin'ny général raha 2 minutes 37 secondes 41 centièmes ny meilleur chrono natao tao amin'ny deuxième manche. Nilahatra teo amin'ny fahadimy sy fahaenina kosa Isandy sy Mandy izay nitondra ny Peugeot 505 propulsion ary nifandimy fiara izy ireo. Sarotra ho an'ireto mpanamory ireto ny nigérian'ilay fiara tamin'ilay tracé ka tsy afaka nanao fotoana tsara izy ireo. Nafinaritra aloha le piste vaovao a nahitana zany karazana piste anankiray un peu plus poudreuse par rapport à isan'andro fa nefa moa io ny condition dia tsy misy azo tenenina fa nafinaritra ny lalao tsara ny propulsion aloha dia nafinaritra nandeha tsara ny tomobile nandeha tsara fa somary kely nisy olana tamin'ny farany ialana tsiny fa dia ny namana koa izay niaraka ny lalao Mika nisy olana dia izy zany somary kely tsy afaka ny lalao androany kanefa ny izay le lalao fa mahafinaritra ny raha raisina ny weekend ray manontolo dia fahafinaretana ny natao tsy hita moa fa manala azy ny tena atao magaty. Toko kosa no namarana ity sikajy am'tozy ity izay nanamory polo moa mazava ho azy somary tsy nahazo aina tsara ny fiara noentiny teto ka tsy nahavita ny lalao tsara ihany koa ny tovolahy. Motostore à l'Arby, la ligne complète pour tout type d'achat de moto. Un espace de 2 ateliers de SAV, un large panel d'équipements et d'accessoires s'offre à vous. Distributeur dans toute l'île des marques Husqvarna, Sim, CF Moto et BMW. Motostore est représenté par 8 points de vente. Venez visiter notre showroom à l'Arby. Motostore, l'univers des motards à Madagascar. Ho an'ny sokajy M11 kosa indray ary dia niisa 5 izy ireo no nandray anjara nipetraka teo amin'ny lalana voalohany Louvel Gérard avy eo amin'ny club FMMSAM ary nitondra amin'ny Peugeot 306 izy ihany koa no nanao ny 3e meilleur chrono tamin'ity andiany ity raha 2 minutes 21 secondes 27 centièmes no natao tamin'ny 2e manche. Très honnêtement, au niveau du tracé, il est absolument extraordinaire. Il a été bien fait, il y a des virages qui sont très techniques, très sympas. C'est super. Mais malheureusement, je dirais que c'est le terrain lui-même qui est pas très adapté à ça parce qu'on prend de la poussière, il se dégrade très très vite. Les derniers tours étaient amusants parce qu'on s'est amusé, mais voilà, c'est un pilotage complètement différent. Pas question de faire des très bons temps là-dessus. Hein. Mais bon, on s'est bien amusé. Hugo te fait un coucou depuis le live, vu que c'est un interview en live, un petit coucou à lui en France. Oui, alors un petit coucou d'abord à ma femme qui me regarde aussi à Tana, en live, grâce à vous. Hugo, Magali m'a appelé pour me dire que Hugo et Magali avaient suivi les derniers tours de tout le monde en direct et qu'il félicitait bien sûr Nirine et Fanir qui ont fait un très beau spectacle également. C'était super. En tous les cas, bien sympa. Voilà. Ok, merci et félicitations Gérard.
Merci. Me voilà le plus vieux au milieu juste derrière les deux jeunes. Inirina no nanaraka azy izay nanamorony Peugeot 206 avy ao amin'ny club FMMSAM teo amin'ny larana faharoa kosa no nisany Inirina. Nanao remonté be izy teo amin'ny deuxième manche ka tsy nandray anjara intsony teo amin'ny troisième manche. Mbola izy ihany koa teo amin'ny 8e place ny classement général. Isandina Tadandrou avy ao amin'ny club TMF no teo amin'ny larana fahatelo ho an'ity ity. Tao amin'ny deuxième manche no nanaovany meilleur chronoany ary izy ihany koa no nanakatona ny top 10 ny classement général. Nafinaritra aloha le izy a sorana aloha ny organisateur ny FMMSAM miaraka amin'ny sponsoriny gestion tsy dia tena hoe nisy gestion izy fa zay lasa aloha zany tamin'le piste tsara aloha no tsara temps fa le avy eo izy so dégradé be le circuit dia niezaka namita zay azo natao aloha mécanika somary nijalijaly fa vita hatramin'ny farany aloha zay dia zay mahafinaritra tsy manahirana ave moa tsisy hoe manahirana sy manahirana piste efa filalaovana ary fa miezaka foana zany ny coapien atao tsara dia eny le lalana koa fohifohy dia azo mora tadidiny any le izy fa tsy dia tena hoe sarotra be hoe lavitra be le izy tsara ny organisation timing respecté tsara daholy mety ny zavatra nataony FMMSAM fa teo amin'le resaka circuit fotsiny zany ohatrany lasa nisy nanahirankirana kely mécanika dia fa ny ankoatran'izay nety daholy ka nety tsara daholy. Ok, merci. La raha ny Herman avy ao amin'ny club FMMSAM nitondra Peugeot 309 tamin'ny larana fahaefatra. Mbola mizatra tanana na manao prise en main ilay fiara izy ka hatrato aloha dia efa tsara raha ny chrono vitany satria dia any amin'ny 12e ny classement misy azy raha général ny jerevany tamin'ity andiany ity. Nenay hatramin'izao aloha mbola mise au point le tomobile ny ataonay satria le tomobile vao azy dia vao préparena tsikelikely averina zéro. Le slalom en général tsara le piste technique be izy mahafinaritra sauf que se dégradé le izy dia izay ny dommage kely fotsiny. Mais sinon en général mahafinaritra le piste. Concurrent mafy be daholo, mahay daholo ny concurrent rehetrarehetra. Hatramin'ny Gérard zao tena hoe mbola enjana aloha ny hatramin'izao. Ny ankoatra Mika Spaniry bien sûr ny sanana. Ny ankoatr'izay mahay daholo tena rehetra. Mahafinaritra ny combat. Ny organisation mahafinaritra, timing na respecté tsara, tsy dia misy incident mahafinaritra. Rigi izay ny fandimy fiara tamin'ny Dadandrou no teo amin'ny larana fahaenina tamin'ny diskady ity ary mbola nilahatra tamin'ny mikady tao amin'ny général ihany koa izy raha 2 minutes 37 secondes 56 centièmes amin'ny fotoana tsara indrindra vitany. Eo amin'ny larana fahafito indray kosa raha no misy andamita ilay mpanamory sambany nandray anjara tamin'ity taona ity. Na dia sambany azy izy dia mbola eo amin'ny 19e général ihany no misy azy tamin'ilay Peugeot 205 ary tao amin'ny deuxième manche izy no nanao ny chrono tsara indrindra. Louvel Michael nanamorony BMW ihany koa dia somary tsy nahazo aina kely teo amin'ny tracé vaovao ilay fiara mila gestion be mihitsy teo amin'ny larana fahavalo ny classe M11 no misy azy teto.
mialohan'ny tena goavana nefa dia andeha hodinganina kely aloha ary hojerevana indray teo amin'ny skady M9 miisa efatra izy ireo raha ny temps vitany tsirairay dia somary ny fanalavitra kely i Patrick No Limite avy ao amin'ny team 110 no teo amin'ny larana voalohany ity mpanamory ity izay anisan'ny sambany tamin'ity tao mpilalovan'ny ity ary izao manjaka be sahady izao eo amin'ny resaka fanamorina teo amin'ny 9e général izy raha nanao ny fotoana 2 minutes 29 secondes 80 centièmes nafinaritra ny lalao na dia be vovoka be ary ninana vovoka be dia be iny ihany fa bon zay moa le kilalao dia nafinaritra piste vaovao be fa tsara le tracé hitako somary mba ny avantage jeu kely zany tamin'ilay izy fa ny olana fotsiny mila zay nandray départ voalohany ihany mahavita temps tsara satria après misy dégradé be le piste dia tsy mahavita temps tsara tsony dia fa nisy mba nahavita le temps tsaratsara dia nandeha tany aloha tamin'ny départ dia nahavita temps tsaratsara dia nafinaritra ny fiara tsisy nanina loatra eto fa nandeha tsara organisation mahafapo foana FMMSA mananao anazy moa dia saorana manokana izy dia saorana koa nareo mpanao gazety tonga nanotrany narahany Pipo izay nitondra ny Citroën X avy ao amin'ny club Asakm tao anatin'ny manche telo izy no nanao remonté tsikelikely ka tao amin'ny 3e manche izy no nahavita ny meilleur chronoany teo amin'ny larana fahatelo kosa indray ary no nahitana ny Jim avy ao amin'ny club MSA ilay mpanamory nitondra Peugeot 106 rehefa avy nitondra ny cross car teo izy ary no faranandreny izany M9 izany ity mpanamory ity kosa indray no nifandimby fiara tamin'ny Pipo ary anisan'ireo mpanamory espoir na koa hoe mbola tsy manana permis anefa efa milalao sahady ny slalom tao amin'ny zala M10 dia nafana ny lalao sady spectacle ny combat nataon'ireto mpanamory ireto nanjakany faniry ny champion teto ity farany izay nanamory ny Citroën C2 avy ao amin'ny club TMF mbola nizatra ny lalana ny tovolahy tao amin'ny manche voalohany ka tao amin'ny 2e manche izy no namely mafy ka izy no nanao ny meilleur chrono na ny King of Amboipeny faly be satria nandeha tsara moa zay mirahalahy samy navita temps tsara daholo dia faly satria mahazo avantage kely amin'ny championnat fa mbola tsy vita ny championnat fa mbola misy lalao maroa dia mbola combat io ahoana fahitany faniry any configuration les pistes mba miova kely amin'ny TMS be valala dia ahoana fahitanao anazy le piste tsara be tiako be le tracé fa problème amin'ny le piste vaovao moa le dégradation le izy rapide be dia tsy manina fa nirevena tamin'ny ihany tsy nanaiky koa imika izay rahalahany ihany fa naninjika mafy ka 3 centième mamonja no tsy nahazahoany any faniry mitovy performance amin'ny fiaran'izy ireo lahy ireto ary samy nanao izay tratran'izy ireo ka izao lahatra eo amin'ny toerana voalohany sy faharoan'ny général izao mahafinaritra aloha voalohany indrindra misaotra ny organisateur satria ny tsara le slalom dia piste tsara le tracé fa juste misimisy lavaka eo amin'ny championnat moa mahafinaritra tsara satria miady tsara ny baolina dia misy ny combat inona zany stratégie ho an'ny manche faraparan'ireo manche roa moa zany sisa dia tsy maintsy hoe décisif amin'ny championnat dia ny stratégie moa tsy izy tsy hoe ny attaque ihany ny stratégie mbola C2 ihany nresaka eto tsy nandray ny départ hiadrikiady tamin'ny première manche noho ny olana teo amin'ny fiara ka teo amin'ny andro faharoa izy nanenjika izay tsy vitany omaliny iny efa nanao ny tsara ny tovolahy ka izao mipetraka ho eo amin'ny larana fahatelo ny M9 fa sy fahadimy ny général izao tsy mbola afa-po anefa izy na izany aza mbola misy andiany roa ny slalom amin'ity taona ity
Zay aloha zany dia faly foana fa anaika tsy nandray départ dia tonga ihany zay andro any alahady dia nilalao iny misy tsy mety kely ny tôbila fa nilalao ny natao teo dia voreo hoe tsy nety dia izy frein mainsaky ny virage zany dia milalao ny natao eo isorana be dia be ny organisateur fa na misy lavaka na tsisy lavaka na misy fasika na tsisy fasika milay be le configuration les pistes dia teknika tsara fa misy ligne droite kely fa tsy mampaninana any isorana koa igoany alavitra any mijeranay sy mamery ary inona tsara ny problème tamin'ny tômobiliny aho confus be zay fa mety ohatran'ny resaka boîtier dia resaka boîtier misy problème kely dia eo amin'ny soupape eo fa réglenay dia amanaraka tsy maintsy tonga mafy. Ok, merci beaucoup. Teo amin'ny laharana fahaefatra kosa ary misy Einstein izay nanamoro ny Peugeot 106 mbola nizatra piste izy ka tao amin'ny deuxième manche ny nanao mafy ary izao nipetraka tao aorianany kiady izao na teo amin'ny général zany na teo amin'ny Scad M10 ihany koa. Teo amin'ny laharana fahadimy M10 kosa no nisy any Beg izay nitondra ny Citroën Saxo VTS niezaka mafy ny tovolahy fa tsy afaka nanao be intsony noho ny dégradation teo amin'ny circuit. Ary farany teto amin'ity M10 ity insiste ilay mpanamory féminine nitondra ny C2 ihany koa izy izay indray vao tazana teo ambonin'ny piste ity C2 ity ary mbola vao nanavao indray ny mpanamory teto ka tsy afaka nanao fotoana tsara be. Amavavao ny piste aloha dia tsy maintsy misy foana fiovana kely eo aminy rehefa izy voakosokosika iny ka lasa misy dégradation izay mampimenimena amin'ny mpanamory sasany kanefa izay ilay lalao dia samy faly ny rehetra fehiny ary dia tomombana tsara avokoa ny teo amin'ny lafin'ny fikarakarana rehetra tamin'ity slalom Hankook Motul ity na teo amin'ny timing na teo amin'ny règlement izany. Voalohan-teniko angamba dia le hoe manao zavatra tsy moramora fa na izany na tsy izany raha nafinaritra tsy tosa soma tsara tsy nisy ny olana tsy nisy sanatry ny hoe naratra na ohatran'izany aminay mpikarakara azo atao hoe vita zany ny ataoko ny saison anay fikarakarana tanetran'ny taona 2024 ity dia miandry ny famaranana ny any amin'ny rally indray zay dia raha mieritritaona indray mieritreritra mitohana ny atao hoe par rapport amin'ny teo aloha namana aloha tsy dia hitako hoe tsy azoko atao hoe oharina ilay izy fa ny azoko ambara fotsiny angamba hoe ny zavatra kely tamin'ity somary nanahirana dia ilay lalana izay na efa naizana namboarina raha dia vetivety dia simba naizana tsy izany raha nefany raha ny haninay zany amin'ny ireo mpandray anjara sasany dia tian'ilay tracé na ilay paozin'ilay lalana zany dia sady mba hoe vaovao fa tsy ilay efa fanaovana isan'andro any dia aminay zany ilay izy na somary ratsiratsy kely namovoka be zany lalana izay ialana tsiny aminareo caméraman fa sepotra mihitsy nareo tao dia mety zany ilay izy nitikana mazava ho azy tsy maintsy azo misy foana no hatsaraina kokoa manaraka dia raha antany anazy zay ngamba ianao doizy hoe ny lalana no hatsaraina kokoa manaraka mba tsy ho simba vetivety. Koa izay ary ny masaka hoan'ny androany aloha fa manome fotoanantsika rehetra indray amin'ny heriny aloha toy izao mbola marobe ny fandaharam-potoana afaka raha antsika atao anatin'ny Cool TV mandra-peo ary tompoko veloma. ID Moteurs sur la route d'Ic vous a présenté Mekamag.